Raha ny tontolon'ny kanto sy fialamboly indray kosa eto amintsika, ary hanatanteraka fampisehoana goavana etsy Antsonjombe amin'ny alahady izao i Maître Gims, izay avy ao amin'ny tarika frantsay Section d'Assaut. Nisy ara-moa ny valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety izay notanterahany tetsy amin'ny Carlton tetsy Anosy tamin'ity androany ity. Nentiny indrindra nampahafantarany misimisy kokoa ny mety ho endriky ny fampisehoana iarahana amin'ny alahady etsy Antsonjombe io. Elle répondait au nom de Bella. Les gens du coin ne voulaient pas lâcher là. Elle faisait trembler tous les villages. Les gens me disaient: méfie-toi. Hanao fampisehoana makotrokotroka i Maître Gims avy amin'ilay tarika mpanao rap frantsay Section d'Assaut amin'ny alahady faha-12n'ny volana janoary ho avy izao, manomboka amin'ny 10 ora maraina, etsy amin'ny Coliseum eny Antsonjombe. Vokatry ny fiarahamiasa eo amin'ny fikambanana Ezaka Atsimondrano, ny Orange Madagascar ary ny Coca Cola izao hetsika goavana zao, araka ny fanazavana voarainay. Maître Gims zay tonga androany zany mpizotra ny lanonana manomboka androany hariva, dia efa misy hetsika anankiray, gala de bienfaisance izy ity, zany hoe anaovana levée de fonds anampiana ny association Ezaka Atsimondrano ho amin'ny hetsika rehetrarehetra ho ataony amin'ity taona 2014 ity. Ankoatran'izay, ny amin'ny alahady ny tena fotoana goavana izay raha ny Maître Gims, fanaovan'ny Maître Gims fotoana amin'ireo mpankafy anazy rehetrarehetra eny amin'ny Coliseum Antsonjombe. Manomboka amin'ny 10 ora zany no hanomboka fihetsiketsehana, hanomboka amin'ny zumba le izy, irahana amin'ny Zumba Mada. Aorianan'izay isy ny fampisehoana irahana amin'ireo artiste malagasy izay ankafizan'ny tanora maromaro izy ireo, ary ao aorianan'izay no iakaran'ny Maître Gims an-tsehatra eo amin'ny 3 ora eo zany, anaovan'ny concert eo amin'ny adiny 1 eo zany, ny interprétena ireo hira rehetrarehetra izay efa fantadaza avokoa. Amin'io andro io zany, maha sponsor officiel ny Coca Cola anty concert ny Maître Gims ity, dia izy zany famarotana boisson Star eny toerana amin'ny vidiny farak'izay mirary zany. Ankoatran'ireo tsakitsakely isan-karazana, dia isy ihany koa animation surprise zay ho karakarainay. Ankoatran'izay ihany koa, dia faly zany ny Coca Cola manohana nyty fampisehoana tsy ezaka hetsika karakarainy Ezaka Atsimondrano ity, mba ahafahana zany manakaikaiky kokoa andreo tanora izay cible ny Coca, amezana fahafaham-po azy ireo. Eo ihany koa ny hoe fanampiana ny Ezaka Atsimondrano zany amin'ireo hetsika rehetrarehetra izay mbola karakaraina amin'ity taona ity. Nisy ny valan-dresaka amin'ny mpanao gazety niarahana tamin'ny Maître Gims io hariva io tetsy amin'ny hôtel Carlton etsy Anosy, nahafahana nahalala fa omeny fahafaham-po avokoa ireo mpankafy mandritra io fampisehoana io. Fantatro fa maro ireo mpankafy malagasy, ka izay indrindra no nahatongavako eto toerana anao ty fampisehoana ity, hoy ty mpanao rap frantsay teraka tany Kinshasa, Congo ity. Tsy rap ihany fa misokatra amin'ny gadona rehetra ny hiran'ny Maître Gims, toy ny hip hop, ny électro na ny mozika afrikana ihany koa. Mon ami, mon avenir, ma vie, pardonne-moi ce visage inexpressif, rempli de tristesse.